Tompoko lasy tompoko vavy, tonga sotsika ao anatin'ity fampalalam-baovao amin'ny teny malagasy eto amin'ny fahitalavitra TV ity. Ao anatin'izany no nolorana ny Arabo Ambampira Rintsoa, manasanao hanaraka hatramin'ny farany. Izao fampalalam-baovao izao mazava ho azy ny aretina coronavirus no ibantoerana tanteraka ato anatin'ity fampalalam-baovao ity, satria dia fantatra izao fa dia nitombo efatra indray ny isan'ireo olona voan'ity coronavirus ity ny COVID-19 izany eto Madagasikara androany. Mbola olona avy any ivelany na ilay antsoina amin'ny teny vahiny hoe cas importé ireto olona efatra fanampiny ireto araka izao fanampana zavanzao. Tafakatra 20 ny isan'ny malagasy voantsimoka aretina coronavirus androany, hoy ny fanazavan'ny professeura Vololotiana Anta ny atoandro teo. Hatreto aloha dia mbola ireo olona avy any ivelany no nisy io aretina io. Kilatra amin'izay dia nahitana olona efatra indray voaporofo izany fa mitondra ny tsimoka aretina coronavirus, izany hoe 20 zany ireo olona ankehitriny amin'ity andro androany ity, 20 martsa 2020 amin'izao ora itenenana izao, 20 no isan'ireo olona mitondra ny tsimoka aretina coronavirus. Ary izy 20 ireo miampy an'ilay 50 lazaina omaly sy ireo efatra vaovao anio izany dia olona tao anatiny ireo zotra zany maro ho tenentsika moa ny detay momba azy ireo rehefa avy eo tao anatin'ireo zotra farany tonga teto amintsika ireo zany izay avy any amin'ireo firenena efa fantatra fa misy anio valana aretina coronavirus io. Ny mombamomba ny toe-pahasalaman'izy ireo zany dia misaotra an'Andriamanitra aloha tsika fa tsy misy ny ainana foy hatramin'ity fotoana itenenana ity. Ny 20 dia tsy misy soritra aretina, tsy misy soritra aretina zany tsisy tarainana, tsisy tsy misy fanaviana, tsisy sempotra, zay zany hoe tsisy soritra aretina, tsisy soritra aretina makasy momba ny coronavirus. Ny anankiray no misy soritra aretina azo lazaina hoe marary mihitsy satria omaly maraina zao dia nanao fasepurana somary gravy ihany, nanao détresse respiratoire io marary io, zay moa ny filaza azy, ny fiteny baiko, sepotra be izy dia mila misaotra an'Andriamanitra koa fa nanao izay azo nataony, mpitsabona mijena azy dia avotra soa matsara izy rakehitriny moa zany izy zao dia efa miakatra ny tahan'ny oxygène ao anaty rano zany, efa miatsara izy zany efa tsy en détresse respiratoire intsony efa tsy sepotra be intsony dia zay aloha zany zao no zavatra misy ankehitriny. Ny anankiroa amin'izy ireo aloha samy lavy koa, izany hoe roa amin'ilay efatra vaovao zany nentin'ilay vola roa ny telo oui ny telo le lavoko fa ny roa aloha satria zarazaraiko arak'le zotra mitondra azy zany. Ny F934 ny vola mitondra azy ireo zany ny sidina mitondra azy tamin'ny 15 martsa 2020 roa tamin'ireo lehilahy anankitelo vaovao zany dia nentiny io zotra io avokoa, ny iray 7 taona dia ny anankiray 13 taona. Ny lehilahy anankiray fanotelony satria hoe telo lahy dia ray vavy zany le efatra vaovao dia nandray ny zotra Air Australia UU 611 21700 lehilahy izy io 20 taona tonga teto tamin'ny 18 martsa 2020. Ary ilay vehivavy zany dia nentiny Ethiopian Airlines ET vehivavy 20 taona ET 3853 efatra zany telo lahy ray vavy. Ny taonany dia toy izao indray, ireo telo lahy ny voalohany 27 taona, ny faharoa 13 taona ary ny fahatelo 15 taona, ary ilay vehivavy dia 13 taona. Nanazava ihany koa ny professeura Vololotiana Anta izay ihany afaka manome ny antontany isa momba ity tsimoka aretina ity eto Madagasikara fa efa mahazo ny fitsaboana sahaza azy avy araka ny soritra aretina ireo olona voan'ny coronavirus ireo. Eto izany dia ilazany hoe fitsaboana efa ka confirme zany hoe olona efa mitondra ilay tsimoka aretina coronavirus no resantsika. Ny fitsaboana izay efa nitenenin'ny ministry ny fahasalamana omaly dia efa sitrahany ireo marary ireo zany. Ireo marary androany zany izy 23 ka 20 dia mahazo fitsaboana avokoa. Ary ilay protocole zany dia ilay protocole izay efa hita hatramin'ny androany fa mahomby indrindra, izany hoe fitambarana fanafody anankiroa anankiroa mahazo izany daholo izy 20 ireo
izay izany aloha fanazavana aretina efa mbiakoditra no mihinana an'ireo fanafody ireo. Etsy an-tany nefa misy ny fisoroana, izany hoe raha mbola tsy mbiakoditra ny aretina ho antsika any an-trano any izany a, ho antsika reto manatrika eto a, dia misy ilay fisoroana, izany hoe efa nitenentsika hoe tsy voatery fanafody ary tsy ilay fanafody hitsabony ireo mihitsy kory ny soroana. Tsy natao hoan'ny olona izany ireo a, izay mbola tsy mitondra ny tsimikaretina, mbola tsy marary ka hoe andeha hiazakazaka hoe ino izany fanafody izany no omeo anay koa, fa izay koa mba mila mba harovy izay a, tsy tompoko a, fa ireo olona efa mitondra ny aretina efa mbiakoditra efa mitondra an'ilay coronavirus izany a, dia ka confirme ihany a no tokony ho tsaboana ary tsy maintsy tsaboana amin'ireo fanafody ireo. Manamafy ny profesora Volotiana Anta fa tsy misy afa-tsy ny fisoroana dia ny fiobioana ihany ny momba ny ti aretin'ity alohatreto.